Iverina eto Antananarivo isika fantatra ihany koa izy ireo ekipa roa tafakatra ao amin'ny divisiona voalohany raha ho an'ny Ligue 2 zany dia ny ekipan'ny FC Tana sy ny ekipan'ny MIVA no tafita ao amin'ny divisiona voalohany tao aorian'ny andro fahatelo tamin'ny Pôly de Sasy fidinana ny tompon-dakan'ny Ligue Analamanga ho an'ny Ligue 2. Farana ny alarbitre eo tany Carion ny Pôly de Sasy ho an'ny SK Ligue 2 fitaranja baolina kitra eto Analamanga ahafantarana ny ekipa roa hiakatra divisiona voalohany hanampy ny ekipan'ny M120. Fantatra tamin'izany ary fa ny ekipan'ny FC Tana tafita tamin'izany Pôly de Sasy izany. Izy ireo izany andresy ny ekipan'ny RJSMA tamin'ny isa telo iray tamin'ny andro fahatelo farany io. Ny ekipan'ny RJSMA anefa no nanokatra ny isa tamin'ny Trafavala nanazana kosa ny FC Tana dimy minitra taoriana izay. Tao amin'ny fitiana faharoa dia nanova tetikady Itina Roger sy Herakoto Patrika mpanazatra ny FC Tana ka dia napiditra ny bolo tamin'ny toerany lohalaharana. Nisy vokan'izany satria dia nanairina ny mpifanandrina taminy nanakana ity lohalaharana ity ary voaniditra I bolo dia efa natafiditra baolina faharoa ny ekipany. Bola izy ihany koa no nanolotra ny baolina fahatelo farany ny batany FC Tana ny fandresena. Nanaraka ifanana voalohany sy endrika famarana io dia tsy tonga niendrika nilalao intsony ny ekipan'ny FC Ravinala ka nandresy tsiniady ny ekipan'ny FC CAI. Vokatra izay tsy nampifamafilarana intsony satria efa indrofo nandresy ny ekipan'ny FC Tana tao anatin'ny andro telo ny fifaninanana fandresena iray izay ady sahala roa kosa no azy ny ekipan'ny ambodiny sotry. Nitana lalana farany tamin'ity Pôly de Sasy ity araka izany ny ekipan'ny FC Ravinala satria ny baby faharesena telo. Andrasana noho izany izay mety ho zava-bitany ireto ekipa roa ireto amin'ny fifaninana sokajy divisiona voalohany eto Analamanga indray amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Ho an'ny ekipan'ny M120 aloha dia maro ireo mpilalao efa zatra niatrika ny fifaninana izany ao aminy saika mpilalao zandry nefa niara-tezaina tao anatin'ny taona maro kosa no mandrafitra ny ekipan'ny FC Tana.